Dradradradrana amin'ny télé sy radio, amin'ny gazety, amin'ny Facebook mikasika ny solution hanavotana an'i Madagasikara. Mbola betsaka amintsika ihany koa ny mametraka fanontaniana mikasika an'izay. Hoe ahoana marina? Tena azo antoka ve? Io ve olona mahay nanoratra ve? Mahay taratasy ve? Mahay mamaky teny ve? Manana projet ve? Manana vahaolana ho an'i Madagasikara ve? Zany ny fanontaniana apetrakinareo agnatin'ny Facebook ao. Matoa anie za efa milatsaka filoham-pirenena, efa eto am-pelatanako ny lakile. Aty amiko ny lakile. Za no manana ny vahaolana. Ary matoa za milatsaka candidat, milatsaka filoham-pirenena zany, efa eto am-pelatanako ny zavatra rehetra. Azoko antoka zay. Ary aza gaga anao hoe ahoana le le resaka fahaizanao, aiza resaka taratasinao, aiza ny resaka vola, aiza ny resaka projet-nao. Efa eto am-pelatanantsika daholo izay zavatra rehetra rehetra. Tsisy tokony hatahoranao zany ary tsisy tokony hampieritreritra anao fa efa manana projet tsika mikasika ny fambolena, mikasika ny fiompiana, indrindra indrindra mikasika ny resaka fahaizana zany. Tsisy zavatra tokony hatahoranao zany mikasika an'izay zavatra zay. Satria matoa za milatsaka filoham-pirenena efa ananako ny bala rehetra hatifitry. Fa tsy hoe mitondra basy tsisy bala za. Tsy possible zany. Aia koa ma za andeha hitondra basy nefa tsy mana bala. Efa eto am-pelatanako ny zavatra rehetra. Matokisa ny chauffeur. Resaka langue zany fa voasoratsy anatin'ny baiboly hoe ny zavatra rehetra dia hain'ny mino. Ary zao no voasoratra, zao famantarana zao ny anarak'izay mino hiteny amin'ny fiteny tsy mbola hainy izy. Mandainga ve ny baiboly efa milaza fa hain'ny mino ny zavatra rehetra? Ary mavandy ve ny baiboly milaza fa hiteny amin'ny fiteny tsy mbola hainy izy? Taiza moa ny anaran'i Nenilava teny anglisy? Kanefa raha fa tonga tany Angletera Nenilava nahay teny anglisy automatique. Ianao ve tsy matoky ny Fanahy Masina? Ka izaho milaza aminao fa zao hitanao eto zao a, afaka misipika amin'ny langue rehetra rehetra, tout terrain tsika, amin'ny langue rehetra, tsisy atahoranao zany. Fa aza mieritreritra aiza moa ny diplôme nao aiza, diplôme zany anie raha vidin'olo ery zany, tsy raha mi-compte diplôme nareo zany, hafirian'olo mana diplôme nefa mpitari-posy aby asany, nefa manana diplôme reo amizany, manana maitrise, mana docteur, ino sy ny karaza, bac plus firy, lasa mpamboly, satria le ba le le diplôme tsy mi-compte. Fa le ezaka atao zava-dehibe. Ka izay mahatonga za milaza aminareo an, tsy le resaka diplôme no kaontintsika eto, fa resaka traikefa, resaka stratégie, indrindra fa resaka programan'Andriamanitra, baikon'i Jesosy Kristy tsy maintsy tanterahana, dia matokisa ny chauffeur rahalahy, vitantsika io. Resaka langue zany, vitantsika zany. Resaka fahaizana zany, vitantsika zany. Fitondrana vahoaka zany, fa nianarako tany an-danitra daholo zany rehetra rehetra zany, tsisy atahoranao fa dia zay mahatonga za hoe tsy diso adresse tsika. Misafidy an'izao iraka lehibe avy any avy any an-danitra izao aho fa voavaha ny olana rehetra. Mankasitraka anao nagnaraka izay hafatra anankiray izay a. Misaotra tompoko.